fiomanana amin'ny fiatrehana ny taom-pahavaratra satria efa ao anatiny tanteraka isika izao dia misy fanazaran-tena antsoina hoe SIMEX moa amin'ny teny teknika na exercice de simulation izay atao eto anivon'ny BNGRC. Toerana telo no anaovan'izy io izany ho an'ny Analamanga dia eny anivon'ny BNGRC eo ambony latabatra no anaovana ny fanazaran-tena antsoina amin'ny teny hoe top table izay moa no ilazana azy na hoe fonctionnel, exercice fonctionnel dia ny mandray anjara amin'izy io ankoatry ny ety anivon'ny BNGC dia ireo distrika enina eto Antananarivo miampy an'ny Avaradrano miampy an'ny Atsimondrano. Izay ny toerana voalohany. Ny toerana faharoa dia any Ampitatafika satria fanazaran-tena eo anivon'ny fiarahamonina mihitsy ilay izy amin'ny inona no mety hiakaran'ny ranon'ny Sisaony ary ny an'ny manam-bola kosa ahiana amin'ny mety hiakaran'ny ranon'ny Ikopa izany. Izay ilay izy. Maninona moa izay no natao satria araka ny faminavinan'ny eo anivon'ny mpamantatra ny toetr'andro, sampan-draharaha famantarana ny toetr'andro, dia mety ho tondraka ny tapany afovoany sy ny avaratra rehetra amin'i Madagasikara ary mety hihena kosa ny rotsak'orana amin'ny tapany atsimo. Dia mila miomana mifanandrify amin'izay izany isika. Izay no antonanton'ilay fanazarantena. Manahoana ny any amin'ny tapany atsimo iny mikasika hoe Izay indrindra. Amin'izao fotoana izao dia efa misy asa be dia be izany atao amin'iny faritra atsimo iny mba ho fiatrehana amin'izay hoe tsy fahampian'ny rotsak'orana any amin'ny faritra atsimo, hiatrehana izay mety ho faharatsian'ny vokatra sy ny sisa. Dia tsara koa ny milaza izany fa tsy ny eto ihany fa ny tapany avaratra ankoatra ny Antananarivo izany izay mety hiharan'ny tondra-drano dia hisy koa fanazaran-tena amin'iny volana janoary iny ny any Boeny, ny any amin'ny faritra Atsimo Andrefana sy amin'izay toerana rehetra iarahantsika miasa amin'ireo mpiara-miombon'antoka ireo satria miara-misalahy ao anatin'ilay izy satria tsy mora ny manao fanazaran-tena dia mety ho toerana maromaro izany amin'ny volana janoary mitsidika iny no hanaovantsika fanazaran-tena mitovy amin'izao rehetra. Inona marina izany ilay fanazaran-tena atao anatin'ilay izy dia inona no tena hoe dingana Ny fanazaran-tena dia ny asa rehetra izay ho atao ao anatin'ny fiatrehana ny loza dia atao avokoa mandritra ny fanazaran-tena, manomboka amin'ny fiomanana, manomboka amin'ny fiatrehana ny loza, eny fa na dia aorian'ny loza aza dia efa iarahana ary mifampidinika ao anatin'izay fanazaran-tena izay daholo. Misy firy ny olona manao an'ity fanazaran-tena ity? Izy tsy fampiofana fa efa fampiofanana efa taloha fa efa fampiharan-dry zareo mihitsy an'izay zavatra hainy, zavatra nozaraina taminy sy mety ho traikefa ananany. Valo isaky ny distrika izy ireo ary ny eny anivon'ny prefecture efatra, efatra ihany koa ny eny anivon'ny faritra, izay no miaraka manao ity fanazarana ity. Razafiarison Jean Julius, talen'ny famaliana ny hamehana eto anivon'ny.